Mbola tsara vahoka malagasy jiaby tsy vaky volo. Miaraka aminanay mako zay tsy vaky volo. Mitabe tsy lany mamba. Izy koa mitabe zany, io tsy lany mamba io. Ewa. Mitabe tsy lany mamba. Mbola tsara vahoka malagasy tsy vaky volo. Ewa. Fa ela loatra. Fa ela loatra zay. Fa ty hafatra ty, ty misy hafatra alefantsika am Paolo. Hitanareo Paolo? Administrateur civil Paolo niaraka nilefa niaraka amin'i Andry Rajoelina. Niaraka Andry Rajoelina nilefa, izy koa nilefa koa. Paolo, ty hafatra ty mandeha aminanao. Hainao tsara Paolo, raha ohatra tsisy ratsy nataonao ta Madagascar tam vahoaka malagasy, anao tokony mandeha mody fa tsy mipetraka andilambato aty. Paolo, raha ohatra tsisy ratsy nataonao ta Madagascar tam vahoaka malagasy, anao tokony mandeha mody, mandehana mody. Mandehana mody ianao, ampitao am Paolo. Ampitao aminazy ty video ty andana na mody raha ohatra tsisy ratsy nataonao fa tsy eo anao an manano publication mikapokapoka an tadidinao ma Paolo tadidinao zaka niteneninao fa hoe an anareo mipetraka andilambato any an anareo tokony avy aty an fa tsy anareo miteny foana any Torinao koa zeo ty. Fa zaka teneninao jiaby, publication ataonao jiaby tsisy rarahinay. Hainao tsara Paolo. Tsy lamba ty sikinanao io. Io manamarika fa hoe anao olo madio. Apodiko aminao ndraiky, tsy lamba sikinanao io manamariky fa anao olo madio. Tsy lamba sikinantsika ty fa manamariky fa atsika olo madio. Ke raha ohatra anao Paolo, anao olo madio marina, Mandana anao mody fa miamby anao fitsarana. Miamby anao fitsarana. Io no teneniko, tadidinao zaka niteneninao anareo andilambato any an, ia jiaby zay aty, Luc Hervé, Koto, Marco, Fanirisoa Ernaivo, Cynthia, A! Maro zay, maro, maro, tsy voatononako, maro zay. Hoe anareo andilambato any, ewa, tamin'ny Andry Rajoelina teo iny, anareo andilambato any, zay izy eo io, Paolo, torinay amizay mandeha Madagascar satria zay tsisy raha nataonay. Tsisy ratsy nataonay. Fa manino anao? Milefa miaraka amin'ny Andry Rajoelina any jiaby anareo jiaby Christian Ntsay, Mamy Ravatomanga, anao, an, Lalatiana, an, tsy haiko ia, anareo jiaby milefalefa jiaby karaha voalavo nahita môtro andeha handoro anareo. Anareo voalavo. Paolo. Andanina mandeha mody fa miampy anao Madagasikara, tanindrazanao Madagasikara, tanindrazanao Madagasikara, aza miafiafy aty raha ohatra tsisy ratsy nataonao Paolo a, tadidinao Paolo, tadidinao tamin'ny andron'ny Covid anao Paolo, tadidinao tamin'ny andron'ny Covid, Covid 19, tadidinao, anao mihevitra izy io adinanay, tsy adinanay io zaka nataonareo io, tadidinao Paolo a, a, anao mihitsy, anao Paolo, de hoe anao miteny hoe ha, zaho merina a, anatin'ny publication-nao, ha, zaho merina a, babako bara, babako bara a, zaho a, zaho merina, mamako merina, babako bara, mamako merina koa Paolo, mamako merina, aoka zava-tsara aminao zany, mamako merina, babako tsy gasy fa ty lohan'ny malagasy ty anatin'ny lohako ty, ty lohan'ny malagasy ty, safitra lay ty, safitra zany hainao tsara dikan'ny safitra zany raha ohatra anao gasy marina, metisy ty, fa raha ohatra tsisy ratsy nataonao, mangalanao avion, mandana Madagasikara anao, fa miamby anao Fanirisoa, miamby anao Fanirisoa miamby anao, araka ny teneninao anareo Andilambato any, mitongava, fa zay ho avy, torinay koa zay ho avy, anareo nilefa fa zay ho avy, ary tsisy masakana zahay, fa maro reo lasa tany fa mbola tsisy voasakana, fa zao Luc Hervé koa raha fa toriko ho avy tsisy masakana Luc Hervé zany, zao Luc Hervé, fa zay mila anao Paolo andana anao mipody, satria tanindrazanao Madagascar raha tsisy ratsy nataonao fitsarana miamby anao. Fitsarana miampy anao ampitapitao amin'i Paolo. Ampitapitao amin'i Paolo, miamby anao fitsarana Madagascar aho fa aza misitositika aty mandeha manano publication an an fitondrana an faka andanana mipody fa zahay zaho Luc Hervé zaho tsisy ratsy nataoko ta Madagascar. Zao tsy nangalatra, zao tsy kombakomba raiky, zao tsy kombakomba raiky tamin'ny fitondrana ny Andry Rajoelina sy ny tariny, zao tsy kombakomba raiky, nialako Madagascar andeha hitady fa tsy karanareo, nialanareo Madagascar nampilefanareo Madagascar Paolo ratsy nataonareo. Raha lehilahy marina anao Paolo andana mipody a Madagascar efa hainao le ratsy nataonareo. Mazava tsara zany. Mazava tsara zany ampitapitao am Paolo. Raha lehilahy marina anao, misy bongana ianao karaha zao Luc Hervé ty. Zaho lehilahy misy bongany. Zaho koa te andeha Madagascar tsisy koa masaky manakanakana Luc Hervé zany. Tsisy. Ke mipodiana anao fa miamby anao fitsarana Madagascar Paolo. Anao nilefa, Andry Rajoelina nilefa, Mamy Ravatomanga nilefa, Lalatiana nilefa, reo jiaby nilefa, anao koa tonga, anao nilefa koa niaraka amindra miaraka amindreo. Mipodiana anao raha ohatra anao lehilahy marina, tsisy ratsy nataonao, fa miamby anao ny fitsarana. Miamby anao ny fitsarana, ary ty fitondrana ty tsy miala alohan'ny 5 taona zany. Zay mangataka, zahay mangataka colonel Mickaël mijanona eo anatin'ny 10 taona, ilainay anatin'ny 10 taona miaraka amin'ny minisitra ny fitsarana. Fanirisoa Ernaivo, ilainay izy mipetraka eo reo roa io, re roa io mihitsy ilainay mipetraka eo, re roa io, amizay ahaizanareo marina punition azo anareo. Atsika koa hiditra amin'ny Abdala, Abdala Rosalie. Abdala Rosalie, Maro havan'olo nitengy sambo sambonao ndraiky sambon'i Mamy Ravatomanga. Io sambonao ndraiky sambon'i Mamy Ravatomanga anareo roa io. Fa maro havan'olo reo mandefa message aminakay hoe Luc Hervé karakôry tsara izy ty. Anao Abdala Rosalie. Anao Abdala Rosalie. Hainao tsara Abdala Rosalie, hitanao tranonao io? Io tranonao io mbola anatin'ny tanin'ny commune, tanin'ny commune zany tanim-bahoaka. Tranonao io Abdala Rosalie. Fa aza mila miteny hoe ah jery atrika. Anao mila mampanano jery atrika. An! Reo olo draba miaraka aminanao reo, reo mpiasanao vendrana reo. An! Jery atrika fa tranonao io Abdala Rosalie, tranonao io am tanin'ny commune ny Mahajanga. Ity video ty apitapitao am Lilson. Apitapitao am Lilson. Ty video ty, Minisitran'ny fanajariana ny tany, Andriamatoa Lilison, jerevo io tany io tranon'i Abdala io miorina amin'ny trano amin'ny tanin'ny kaominy, jerevo io tany io, jerevo io tany io, ary zay mangataka izy io aongao aongana io tanin'i Abdala io. Aongano, tanin'ny kaominina io, ary io tsy avidy, tsy amidy, tanin'ny kaominina tsy amidy, satria io lalana, io lalana tsy amidy n'iza n'iza, fa trano mipetraka amin'ny tanin'ny kaominina, amin'ny lalan'ny-bahoaka tokony miongana. Andriamatoa Lilson zay mangataka aongano satria misy bulldozer ao, misy bulldozer afaka manongana an'io, manala io tranon'azy io, ongoto io tranon'azy io. Anao Abdala, maro, maro havan'olo nandesinao nandesinareo amin'ny sambonareo miaraka amin'ny sambonareo miaraka amin'ny Mamy Ravatomanga. Maro ireo mandefa message aminakay aty hoe Luc Hervé mba teneno fa zeo izy raha ambarako anareo fa niteneniko zany fa taloha teo vao tsy ela zaho niteny hoe mitambara nareo anareo havan'olo miaraka tamin'ny sambon'i Abdala mitambara nareo Mandiana Antananarivo mametraka plainte nareo anareo mangataha zahay mila mangataka zahay atao enquete ty abdala ty io abdala io io abdala io io abdala io apekarinareo izy Antananarivo any ataondreo enquete angataho zaka zay fa ho hitanareo fa tsy maintsy miboaka ny tena marina momba ny havanareo za maheno za maheno fa mbola andrasantsika za maheno fa mbola andrasantsika. Zaho mbola mi renseigner, zaho mbola mi renseigner momba ny havanareo fa io anatin'ny sambo io ao, anatin'ny sambo io za maheno anatin'ny sambo io misy zanaka an'i Abdala anatiny ao, tanatin'ny sambo io misy zanaka an'i Abdala anatiny ao. Azonareo tsara zany, misy zanaka an'i Abdala anatin'io sambo io. Ary io zanaka an'i Abdala io, Abdala, misy Abdala io. Abdala io misy mpiasa izy, mpiasa an-trano, ary io mpiasa an-trano io tenenin'ny Abdala na tenenin'ny Abdala andana mandeha mividy carte ny telefony amin'ny anaran'io mpiasan'ny Abdala io, de io carte ny telefony io ndrô i telefony eny Abdala zanaka anazy anatin'ny sambo any. Zay zaka reniko fa mbola ho hitatsika izy. Abdala misy mpiasa an-trano, io mpiasa an-trano io ny rain'i Abdala mividy carte ny telefony i telefonen'ny zanakany anatin'ny sambo any, fa mbola ho hitatsika izy fa zay tsendrika aloha feo mandalo. Anareo mpiasa, anareo la famille, anareo havan'ireo anatin'ny sambon'ny Abdala, aza ambelanareo io olo io, aza ambelanareo Abdala io ty fa tsy fitondrana an'i Andry Rajoelina ty, fa tsy fitondrana an'i Andry Rajoelina. Aza mibelanareo fa havanareo mbola velo. Havanareo mbola velo. Ok azava tsara zany, aza mibelanareo izy fa havanareo mbola velo. Fa io misaradala fa ela loatra nanaovandreo cinéma ndreo mafia io. Fa io misaradala. Io misaradala io. Io ajojolahy io, io ajojolahy io, abdala io, io misaradala io, io ajojolahy io, io misy afera Kômôro any, abdala io, io misy afera Kômôro, aferan-drongony, io abdala io. Anao abdala, jerevo tsara video ty, Andry Rajoelina natakenay, Mamy Ravatomanga natakenay, Christian Ntsay natakenay, Mokhtar natakenay, Nina natakenay, Jocelyne Maxime natakenay, zegny olo natakenay jiaby lavo, lavo. Anao, anao tsy maintsy lavo. Zay koa miatakina anao zay io anao tsy maintsy lavo abdala. Havan'olo maty reny teneninareo ah reo tsy hita an reo disparu tsisy nanzany disparu zany fa tsy maintsy aboakanao le raha nataonao ndraiky namanao ndraiky patron-nao Mamy Ravatomanga, Mamy Ravatomanga-nao izy ao fa coincé izy, torinao koa ary tsisy, ambarako anao tsara zany Abdala ein, tsisy mpiasan'ny tribunaly afaka hanavotra anao raha fa tonga le fotoana anao atao ankety Antananarivo any. Tsisy mpiasan'ny fitsarana ny zaza. Hitanareo zaza io, zaza io am fitsarana ao io miaraka amin'ny vadinazy io. Haiko ne zaza io e, za mahay zaza io, za mahay zaza io, io zaza io. Tsy haiko avocat izy io, za mahay an'io. Io ne i tompony ravinala miaraka am koriny reo tompony ravinala io taloha io koriny io zaza ndraiky koriny zaho mahay nanio zaho mahay nanio mandilitra nanao zaho mahay nanio fa hitanao tsara izy fa raha fa tonga tena marina milefa vandivandinao volagniko anao abdala. Milefa vandivandinao jiaby fa tsy mazava momba ny sambo sambonao ndraiky Mamy Ravatomanga io. Tsy mazava aferan'ny sambonao ndraiky Mamy Ravatomanga. Tsy mazava. Mitsangana nareo tompokavana fa noteneniko taminanareo, mitambarina nareo. Mivoria anareo andana Antananarivo, andana mametraka plainte ary mangataha, mangataha volaniko fa ty abdala ty ataovinareo enquête Antananarivo any fa tsy Mahajanga, Antananarivo angataho zay fa tsy maintsy io tsy maintsy mibaradaka io, io mibaradaka io, io abdala io, io miaraka coincé ndreo tsy maintsy mibaradaka io, mamosa izy le tena marina, tsy maintsy mamosa izy, tiany tsy tiany tsy maintsy mamosa izy. Mitsangana nareo hitako jiaby video nareo misy zanakan'olo tanatin'ny sambo iny nanano video. Mitsangana nareo andana Antananarivo aza mandeha Majunga ao satria reo olon'i Abdala reo ary reo olon'i Abdala reo reo tsy maintsy mipitipity kiraikiraiky jiaby reo jiaby io. Tsy maintsy hipitipity kiraikiraiky jiaby reo jiaby io. Mitsangana nareo. Mitsangana. Am fomba malagasy, zeo izy. Am fomba malagasy, raha fa misy maty, tsy maintsy manano fomba, na maty andrano, na maty antany, antanety. Tsy maintsy manano fomba havany. Jusqu'à niany ty mbola tsary nisy havan'olo niaraka tanatin'ny sambo iny nandeha nanano fomba hoe havanay maty marina. Mitsangana nareo, havanareo tianareo, mitsangana nareo fa tsy mazava io momba ny aferan'ny sambo ny Abdala io. Io ne misitriky, izy io misitrika ambadiky ny ambadiky ny association, fa teneniko zaka zay, hoe ty Abdala ty, izy ty misitrika ambadiky ny association nazy io, an, association, anao koa association Abdala, marina fa hoe association raha ataonao io, Maro ny mpianatra tsisy banc, maro mpianatra tsisy banc, tsisy seza. Manino anao tsy mandeha manamboatra seza, tsy mandeha manamboatra banc fa anao mila mitsopotsopona fatin'olo, fatin'olo maty anatin'ny ranomasy ary. Anao association andana mandeha manamboatra banc fa maro mpianatra anaty, maro ekôly tsisy banc. Andana mandeha manamboatra banc anao. Fa tsy mitsopotsopona fatin'olo ary, mandeha mamafamafa lakoro ary, mamafamafa lalina ary, on s'en fout raha ataonao. Fa anao association malfaiteur anao, tratranay ianao ato ato. Ho tratranay ianao ato ato Abdala. Fa ho hitanao tsara izy. Anao misy aferan'ny rongony eh. Anao misy aferan'ny rongony a Comore any eh. Mbola miambina anao Comore any eh. Miamby anao Azali. Miamby anao gouvernementan'i Azali Abdala eh. Aferan'ny rongony nataonao Comore any eh. Oka zava-tsara aminao zany eh. Fa zaho Luc Hervé anao tsy ambelako. Anao tsy ambelako ndraiky Mokhtar anareo jiaby tsy ambelako miaraka amin'ny Asim kely. Anareo tsy ambelako miaraka amin'olo jiaby anatin'ny anatin'ny tribunaly ao. Anatin'ny fitsarana Mahajanga ao. Complice jiaby. Anareo tsy ambelanay. Satria zay misy ministra, ministran'ny fitsarana ambony mandilatra anareo namanareo anatin'ny fitsarana ao. Anareo tsy ambelanay. Anareo tsy ambelanay fanovana izy ity. Fanovana izy ity. Ary izy ity anareo tsy ambelanay anatin'ny fanovana ty. Anareo tsy ambelanay anareo jiaby. Mazava tsara zany, ampitapitao amin'i Abdala, anao Abdala anao tsy ambelanay, anao Mokhtar anao tsy ambelanay, anao Dadi anao tsy ambelanay, Nina tsy ambelanay, miaraka amin'ny namanareo jiaby anatin'ny tribonaly ao, Zaza an, Corine an, Jessica an, Imbiky an, anareo jiaby tsy ambelanay. Satria zay misy olonay anatin'ny fitsarana ao, minisitranay, boka taty, boka taty izy, izy ao io. Miomàna nareo. Ianao koa volaniko, anao Paolo, raha tsisy raha, izy koa tsisy ratsy nataonao, anao modia, fa miampy anao koa fitsarana koa. Miampy anao koa fitsarana koa. E tengoneninao anao. Paolo, tengoneninao anao. Zay raha ambarako anao hafatra farany. Tengoneninao anao Paolo, fa miamby anao koa fitsarana. Hitanay jiaby zakana jiaby nataonao. Tengoneny ty.